Manolotra ny arahaba tompoko. Raha ny fironana mankany amin'ny herinandro dia ho maina amin'ny ankapobeny ny any amin'ny morontsiraka andrefana sy atsimo andrefana. Andrahona mitsitokotoko ihany koa ny ilany afovoany atsinanan'i Madagasikara fa vinavinaina hahazo orana miandalana izay manomboka amin'ny fisasahan'ny herinandro. Ny faritra hafa moa dia miandrandra orana tandrifin-drahona mety arahan-kotroka avokoa. Andao hojerena amin'ny antsipiriany ny vinan'ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso. Hahazo orana tandrifin-drahona ny any amin'ny morontsiraky ny faritra Anosy sy Androy. Andrahona mety arahana orana tandrifin-drahona ihany koa ny morontsiraky ny faritr'i Sava sy Ambatosoa. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na dia somary ho sembanan-drahona aza ny any amin'ny ilany andrefana sy ny tapany atsimon'ny afovoan-tany. Mety hisy orana tandrifin-drahona ihany amin'ireo toerana ireo, indrindra vao maraina be. Raha ny tolakandro kosa indray dia ho maina aloha amin'ny ankapobeny ny any amin'ny morontsiraka avaratra atsinanana sy afovoany atsinanana, torak'izay ihany koa ny morontsiraka andrefana sy atsimo andrefana. Andrahona na andrahona mitsitokotoko ny atitany atsimo andrefan'i Madagasikara. Ny faritra hafa moa dia miandrandra orana tandrifin-drahona mety arahan-kotroka avokoa. Raha ny vinan'ny maripana indray dia manodidina amin'ny 11 hatramin'ny 28 degre ho an'ny afovoan-tany, 16 hatramin'ny 30 degre morontsiraka atsinanana ary 21 hatramin'ny 34 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Tazantsika amin'izao fa tafakatra 38 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Betsiboka sy Boeny. Raha ny vinan'ny toetry ny andro ny talata indray ary dia hahazo orana ny any amin'ny faritr'i Sava sy Ambatosoa, torak'izay ihany koa manodidina ny Sambirano, ary ny aty amin'ny atitany ny faritr'i Melaky, Menabe, mihazo an'i Bongolava, Itasy, ny ilany andrefan'i Vakinakaratra sy Amoron'i-Mania, ary ny manodidina ny atsimo atsinanana mipaka hatrany Taolagnaro. Hifandimby ao ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra hafa. Raha ny vinan'ny maripana indray, tsy dia misy fiovana misongadina fa eo amin'ny 11 hatramin'ny 28 degre ho an'ny afovoan-tany, 16 hatramin'ny 30 degre morontsiraka atsinanana ary 21 hatramin'ny 35 degre ho an'ny ilany andrefana. Tsy misy fiovana ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Boeny sy Betsiboka fa manainga eo amin'ny 38 degre hatrany. Ny vinan'ny toetry ny andro amin'ny alarobia ary no hamaranantsika azy sahady dia saika ahazo orana tandrifin-drahona mety ho betsaka indraindray ny afovoan-tany iray manontolo sy any amin'iny ilany atsimo atsinanan'i Madagasikara iny. Orana tandrifin-drahona ihany koa ny any amin'ny manodidina ny Sambirano. Ny faritra hafa moa dia andrahona mitsitokotoko na andrahona vitsy. Raha ny vinan'ny maripana indray dia eo amin'ny 11 hatramin'ny 28 degre ho an'ny afovoan-tany, 16 hatramin'ny 30 degre morontsiraka atsinanana ary 21 hatramin'ny 34 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Hanainga 38 degre eo foana ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara. Dia izay indray ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.